Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary ilay tantara indray mihaino nosoratan'i Aloky Tefson, nampitondrainy ny lohateny hoe Fo mitomany. Salohy, Tovo, Miray ary Tsiry no namelona ny tantara. Nandrefesina natontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Rehefa tena nandinika aho aza ary basy dia hitady asa ihany angamba fa tena tsy ampy ny filana ato an-trano intsony ny vola azonao o! Jereo nge fa na ny hofan-trano aza efa mila tsy ho voaloa intsony e! Humm ry Njara a! Aleo anah ihany izany andraikitra izany. Ny anjaranao a! Dia mikarakara tokantrano fotsiny ihany. Aleo ho anjarako ny fitadiavam-bola e! Ka tsy ampy nge hoa ny vola ampidirinao e! Humm aleo fa hiezaka mafy aho e! Dia aza manahy ianao fa tsy maintsy mahita vola be dia be amin'izay aho. Le fitohanan'ny fiara koa nge tena io izao no hitako hoe olana e! Raha mbola fanofana tomobile an'olona aloha no anaovanao taxi an! Dia tsy hahita tombony firy izany ianao satria mbola tsy maintsy mameno vola amin'ny patron koa. Eny e, fa atao ahoana fa io aloha izao no hita dia atao e, afaky ny hanao inona moa? Ka za indrindra ange hoa no itenenako aminao hoe tokony mba hitady asa aho e! Sa inona indray ary hozy izy ianao izany no tokony hatao e? Fa ianao ve tsy mahazo resaka mihitsy e, an? Tsy miasa zany hoa ianao, mazava? Nenao koa dia efa hasarotam-piaro diso tafahoatra ny mameno ny fonao ka. Atao inona fotsiny ny diplaomako raha tsy hiasa mihitsy aho mandritry ny androm-piainako izany? Mangina rangahy ianao fa tsy. Manohera ihany ny teniko eo ange ianao dia ho hitanao eo ny tohiny e! Sao dia mba tsy rariny kosa izany ry Basy a! Rariny izany ka! Diso manapatra ny herinao amiko loatra ianao. Tsisy manapatra ny hery aminao zany eo fa ianao mihitsy no mila manaraka ny teniko dia milamina. Mazava? Sady piony amin'izay rangahy io jiro io dia ndao hatory fa tsy. Roa taona marina moa izay no nivadianay sy baziko. Hum, betsaka ny zavatra niseho teny fa ity izaho tsy avelany azy ity no tena mila tsy ho zakako. Isaky izay mba miteny aminy aho fa hitady asa mba hanampiako azy amin'ny fitadiavam-bola ato an-trano dia lasa fifamaliana foana ny anay mivady. Tsy hitako mihitsy izay tena antony mahatonga azy hanao an'izany. Sa ve dia tena mety hoe hasarotam-piaro tokoa? Ato an-trano foana ny androtokom-piainako. Vao mifoha ny maraina dia mampiry trano. Dia avy eo dia mikarakara sakafo. Dia izany foana, izany foana. Mipirina am-bata fotsiny ny diplaoma izay nandaniana fotoana sy niezahana mafy tamin'izany. Ohatry, ary mba tonga aloha koa sy base izany androany an! Toa efa tonga sahady. Tena reraka aho izany an! Aleo mihitsy aloha mitsotsotra kely eto rangaha a! Njara a! Fa manao inona ianao izany e? Mikarakara sakafo hariva aho e! Fa maninona no toa tonga aloha be ianao androany? Nalaky nody aho fa tena tsisy tsena mihitsy tany e! Fa avia aloha ianao ka! Ho avy e! Fa misy inona? Hum, tsisy inon'inona fa rehefa tena nandinika aho hoa dia aleo miasa amin'ny alina ihany fa ny etoandro tena tsisy raha mihitsy a! Zara raha misy client aterina namako. Na misy aza dia mbola tratran'ny embouteillage eny ihany. Oh ry Bazy a! Sao dia mba hidiran-doza amin'izany ka! Hidiran-doza ahoana koa? Ka mihanaka be anie izao ny mpandroba eraky ny tanàna e! Dia mbola hiasa alina ihany ve ianao? Ka zay no hitako fa metiko. Sady tsisy atahorana rangahy zany a! Fa za nge tsy hanatitra olona any amin'ny toerana hitako hoe betsaka mpandroba e! Moa tsy za rery koa nge miasa alina any fa ry zalahy samy mamely any daholo e! Eny e! Ianao moa tsy ho resiko lahatra amin'izany mihitsy fa efa izay izany ny fanapahan-kevitrao ko! Izay ataonao dia mety daholo fa mba afaka ny haninona moa aho e! Za indray ianao a! Za aza atao an'izany fa mahalala ny tokony hataoko aho fa tsy zazakely akory e! Eny hoa e! Tsy maninona fa ze ataonao. Fa ny any sisa ataoko dia miandry trano izany. Miandry ny fahatongavanao. Zay mihitsy. Dia manomboka rahoviana moa izany ianao no hiasa alina? Humm, manomboka rahampitso ko. Eny ary e. Aa, dia ndana amin'izay aloha jereo ilay nahandronao fa ohatran'ny may nge izy izany e! Oay, tena marina izany. Tena may indray ilay trondro maina. Nanomboka tamin'ny niasako alina iny aloha dia tena nahazo vola tokoa aho na dia somary mitaintaina amin'ny mpanendaka aza e. Voaloha tsisy ahiana ny hofantrano, ny sakafo sy ny sisa Efa mba nividy fanaka maromaro lafo vidy koa aza izay. Fa na izany aza, aleo rangahy aloha akisaka kely ery ny fiara fa toa ohatran'ny maizimaizina kely koa eto izany e. Aiza amin'ireto ary ny taxi hanatitra ahy e? Ilay taxi efa mahazatra anà koa toa hoe accidenté hono dia tsy miasa foana. Humm, iny misy sipa fa aleo anatonana fa sao dia aterina. Andeha nga ianao izany an? Afaka ateriko ne e! Hiaraka amin'ity ve a? Eny e! Aterina eny Andoharanofotsy aho. Andao ary fa midira fa ateriko mora be ndry e! Ao midira e! Ao! Ndao e! Lasa sokafako. Aa lasa tsika a! Ie fa na zany aza manahoana aloha ianao e? Ie, manahoana ianao? Miasa ety akaikikaiky ety izany ianao? Ie, miasa ao amin'io toeram-piasana ampita io aho. Dia mirava amin'ny valo aho amin'ny alina fa androany aho tratra alina be ko. Hay tratra alina vao nirava. Eny e fa Bazy aloha ny anarako e. Tsara ihany mantsy mifankafantatra sao dia mba ho cliente-ko foana ianao ko. Faly mahafantatra anao. Raitra ny anarako. Humm, tsara anarana be ianao izany a! Aiza tokoa? Tena raitra tokoa aloha ianao izao raha izao fijeriko azy izao e! Tena sambatra mihitsy izay olon-tianao any ho any fa Manana tovovavy raitra be ohatranao zao an! Aza dia mampime re ramose a! Hita fa zany ko! Mbola tsisy an'izany ko! An? Tena marina e! Zany? Humm. Aleo rangaha ampiresahana foana foana mihitsy aloha fa toa ohatran'ny cool be izy zany a! Hay! Dia hitanao? Tonga aho. Humm, hay eto? Ie, ajanony eo aloha eo. Eo amin'io vavahady ohatran'ny mangamanga io. Aa, eto izany. Eto. Humm. Misaotra nanatitra ry Bazy a. Nahafinaritra be ny niaraka taminao teo. Zany? Ie, tena be vazivazy be mihitsy ianao. Fa tsy zao vazy ako. Dia ohatrinona moa izany no omeko anao e? Raha nahafinaritra anao ary ny nateriko dia aza miova taxi intsony amin'ny manaraka e. Zany an? Ateriko foana ianao isan'andro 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 isaky ny mirava miasa. Sa ahoana? Zany an? Mety ka. Tsy maninona raha afaka manatitra anah foana ianao. Dia ohatrinona ny fanarahantsika? Humm, ze omenao any mety daholo e! Na dia bisous kely fotsiny aza dia efa raisiko. Ianao koa dia mampime foana ka! Maninona koa? Ity ny volanao e! Mety angamba iny. Humm. Dia rahampitso indray izany an! Mety ity ka! Zay ary fa rahampitso indray e! Jereko eo amin'ilay toerana nakako anao teo iny ihany ianao an! Eny ary e! Velomy basy! Velomy ndry! Ah! Tena milay le sipa a! Tena babo a! Tena babo ny ity foko adala! Ny angolangolany e! Ny fijeriny koa, ny famindrany, ny feony! Dia tena laniko daholo mihitsy. Tena mambabo fo nama a! Fa asa zao raha mba ohatrazany koa izy a! Humm adala marina moa ny foko. Nefa elah nge lesy ry bazy olona efa manambady e! Humm aleo rangaha mamonjy asa ihany aloha fa tsy. Tena tsy mety ho afaka ato an-tsaiko mihitsy ny endrika raitra a! Dia ho sanatria ve ka tena ho raiki-pitia tanteraka amin'iny olona iny ny foko e? Humm, hanao ahoana ny hoavin'ny tokantranonay mivady raha izany tokoa no misy? Nefa toa ohatry ny efa tsy ho andriko sahady ny fotoana raha hariva hanaterako azy eny Andoharanofotsy. Humm. Fa inona foana hoa ity mahavariana anao ity ry Pazy a? Jereo fa mangatsiaka fotsiny ny sakafonao maraina. Humm aa tsisy mahavariana zany fa te hatory fotsiny ahy e! Tsy natory mihitsy nge aho nandritra ny alina fa dia niasa foana e! Sao dia adinonao ary zany? Ka ho hanaingana ary ny sakafonao dia matoriza amin'izay e! Humm ie fa hono hoa? Ahoana? Humm nanahoana ny dianao tany amin'ny dokotera sa mbola tsisy fotoana nandehananao tany foana? Humm rehefa avy eo mihitsy aho vao handeha ho any ka, rehefa avy eo tsinona ny rendez-vous anay. Hay! Raha sanatria moa ka tsy afaka miteraka mihitsy tsika dia ahoana ny atao an? Tsy haiko, hanangan-jaza sa? Dia tsy maintsy atao aloha ze hiterahana vao miroso amin'izany fananganan-jaza izany raha hoe tena tsy miteraka tsika ka. Za ohatran'ny tsy dia mazoto amin'izany loatra mantsy ko. Mitsabo aloha tsika izao dia hita eo e. Izany mihitsy. Hivavahana amin'ny Tompo mba hahazo zaza tsika. Humm eny ary e! Zay aloha fa ohatran'ny ndeha hamonjy fandriana kely aloha fa tena te hatory be aho zany. Tonga dia fonosiko bodofotsy izany ny sakafonao atoandro dia mihinana ianao rehefa noana. Ok ary e! Tena mbola hatory be aloha izao no masaka ato an-tsaiko ato. Eny ary e! Humm miala tsiny aminao aho ry vady malalako fa tsy maintsy hitady deuxième bureau kely ihany. Raha tena tsy hahazo zaza avy aminao a! Tsy hananako tsiny rangaha zany a! Roa taona niarahana hatrany tato kosa ve rangaha dia mbola tsy hahazo zaza foana na dia efa naniry an'izany aza? Mety hoe misy olana angamba ny tranon-janak'i Njara raha ny tenenin'ilay dokotera nandehanana iny a! Humm! Aleo rangaha hatory loha. Mandrosoa e! Manahoana dokotera? Manahoana ianao? Mipetrapetraha e! Misaotra tompoko. Tonga araka ilay fotoana nomenao. Hay moa! Ie. Araka ny analyse natao dia manaraka fitsaboana mandritra ny roa volana eo ianao a! Dia aorian'izany dia eo angamba vao fantatra raha afaka hipetrahan'ny zaza ny tranon-janako ao a! Hay! Ireto efa nosoratako amin'ny carnet ireto daholo ny anaran'ny fanafody sy ny fotoana ihinananao anazy. Izany hoe misy tsindrona telo, tsindrona telo angamba aloha no atao aminao ihany koa. Izany ve dokotera? Ahay. Tsy maninona fa arahako daholo izany raha izay no ananana zaza ry dokotera a! Efa dodona be ny amin'izany mantsy ramoseko. Aza manahy ianao ramatoa kely fa tsy maintsy sitrana io a! Eny ary tompoko, dia manomboka rahoviana moa izany no atao ilay tsindrona? Afaka tonga dia ataonao izao ny voalohany ka! Mety atao izao ny voalohany dia rahampitso sy aorian'izay angamba ny manaraka? Hay! Aleo ary izany tonga dia atao izao ny voalohany ko. Efa valo alina izao. Tena mampanao ny tsy fanao mihitsy rangahy ity fitiavana ity a! Marina e! Vitako ny nandà tsy hanatitra an'ilay olona teo iny fa naleoko niandry an'i Raitra. Nefa metimety ny karama raha nanatitra an'ilay olona teo iny aho a! Humm, tena naleoko mihitsy aloha natsipy tany amin-dry zalahy ko. He ô! Hay ndry! Variana be anie ianao izany ry mpamily e! Tonga ilay cliente mahafatra-po anao. Oh, aiza ny hakantony lesy? Hum! Tena babony an! Tsisy ady hevitra tsony rangahy ty ah! Variana be anie ianao mandinika ahy e! Sa adinonao ve za? Raitra ihany re ty e! Le olona naterinao omaly? Humm! Tsy adinoko izany ianao ka! Fa variana kely fotsiny aho mandinika ny hakantonao ry Raitra! Aiza koa? Ie! Fa ao midira aloha e! Ao midira! Ary androany ndry alao ato amin'ny devant mihitsy. Any an! Ndao aroko. Tsy miova mihitsy ianao fa be any ihany foana. Zavatra marina daholo nge ireny noteneniko an-dry teo ireny e! Fa lasa aloha tsika e! Zany e! Sambatra be ngamba zao ny vadinao fa feno tsiky foana izy eo akaikinao eo e! Vadiko? Vadiko iza akia? Toa gaga be ianao. Fa nga dia mbola tsy manambady hono Andriamatoa Basy mpamily taxi ka! Aa ka! Aa mbola tsy manambady izany aho. Efa saika nisy ihany fa tsy nifanaraka ny ray aman-dreny dia tsy maintsy nisaraka e! Aiza koa? Eko! Fa nga ianao efa manambady ramatoa kely raitra mahafatifaty? Eny tompoko ô! Efa manambady aman-janaka ary dia efa efatra koa ny zanako. Marina hoe? Ie. Fa mbola zaza be angaha ny fijerinao anà ka? Tsy mampino fotsiny fa tsy hoe zaza be ka. Very elah zany ry Bazy raha tena marina tokoa zany nolazainy teo zany. Ny tena marina re mbola tsisy an'izany ah. Mbola miandry an'izay atolotr'Andriamanitra ho anjarako eo aho. Ah! Zay vao azoko ny aiko marina, enao an! Fa tsy azonao nga ny anao raha efa nanambady aho ka! Satria maninona? Satria iny andro nahitako anao voalohany iny nge dia niraikitra tsy mety maty ato am-poko mihitsy ny endrikao e! Tena lasa tia anao tampoka aho. Mbola mihanihany amiko foana koa ianao izany. Aa, tena matotra be aho milaza an'izany a! Jereo ange ny endriko fa tena matotra be e! Eo ary fa ataoko hoe marina izany e! Dia ampilazanao fa tianao tokoa ve za ze olona vao hitanao omaly? Tsy hainao akory ny momba anah hoe manao ahoana, ny toetrako. Izany no mahavoa antsika. Maimaika hitia fotsiny nefa tsy hainao tsara akory ilay olona ho tiavinao. Ka ho fantatro foana ange izany e! Fa ny zavatra azoko mbola lazaina aloha izao dia izay, babonao ary raitra a! Eny e! Fa jereo tsara ihany ny lalana na dia izany ary aloha fa sao dia manao loza ety an-dalana ety ko! Marina izany. Aha, dia ahoana izany an? Avelan-dry ity an-dry aho a! Inona moa ny olana? Izany e! Afaka mitia an'asa aman-tsara mihitsy ianao Andriamatoa Bazy ô! Ary ianao? Za maninona? Mba tia anah koa ve ko ohatry ny itiavako anao? Mbola tsy haiko. Atao ahoana koa moa no hitia olona mbola vaovao amiko e? Ka tena tia an-dry nge aho e! Ary matokisa fa tsy hamitaka an-dry izany mihitsy aho. Zany an! Ho hita eo foana re izany e! Mbola hieritreritra lalina aho. Dia eritrereto tsara ary aloha dia omeo valiny eo aho an! Eny re a! Tonga tsika. Hum, tonga sahady tokoa. Toa mbola satriko foana hitafatafa amin-dry a! Mbola ho entinao miverina aho izany? Ndao raha mazotoko. Satriko aza dia ho entiko miverina ianao dia mivezivezy eo foana tsika ko! Aleo rahampitso indray fa reraka aho ka! Izany e? Efa te hatory be aho io izao. Ity ny frais anao. Hum, tsisy frais izany fa ateriko fotsiny ny raitra fa tsy mandoa vola izany. Ty raiso fa manahirana be re zany e! Aa oa! Aleo rehefa manaraka vao tsy mandoa. Ianao koa izany e! Fa taty ary e! Dia manantena hahita an-dry sy hanatitra an-dry indray aho rahampitso an! Ok e! Veloma elah! Tsisy bisous ve? Tss! Aza mampime ka! Ndana amin'izay! Ahodino ny fiara dia ndana miasa e! Lasa ary aho e! Ok e! Ô ry Njara a! Fa tena efa adala ve ianao ity e? An? Andro efa mazava be io dia mbola mampirehitra jiro ihany e? An? Hay tonga ianao! Tena mba tsy rariny kosa ny ataonao a! Nefa za aza ity tsy matory andro tsy matory alina mitady vola. Heverinao fa ho moramora angaha ny hofan'ny jiro ho aloantsika amin'ny volana ho avy io izany? Tsy izany re fa mba adinoko ny nanampiaka an'ilay interrupteur e! Adinoko ny nanampiaka ny interrupteur. Za koa moa variana tato an-dakoziko, ianao koa o! Vehivavy tsy manjary. Maninona tsara hoe? Avereno hoe ny vavanao teo! Vehivavy tsy manjary hoa. Vehivavy tsy manjary hono aho. Zany no teneninao teo? Ie. Fa manomboka oviana koa moa zany ity mifandevindevy vava ratsy ato an-trano ity e? An? Zavatra ataonao ataovy fa aza misintona lakolosy indray raha tsy tianao hein! Ka masosotra ny ataonao ka! Vao tonga ve rangahy ianao dia mila vaniny be amiko? Se jiro mba sendra nirehatra kely io nanaovanao vava ratsy amiko io! Marenina hoa ianao a! Mandreraka tsy. Dia vonoa fotsiny ny jiro rehefa mazava ny andro dia vita. Mazava? Aza hitarina lava be intsony le resaka. Ianao mihitsy no efa tsy azoko intsony e! Tsy azonao ahoana? Maninona raha tsorina fotsiny hoe leo anah ianao dia vita? Aza miteny zavatra tsy tokony ho teneniko mihitsy ianao a! Sady mbola ho avy koa rangaha izany raha tohizanao foana izao ataonao izao a! Fa za moa maninona? Efa tsy manino tsy maninona rangahy ianao izany a! Aleo mibandy andeha hatory fa tsy vazavaza tsisy hatoriana. Sh! Inona koa ary no nahazo an'i Basy tany fa toa tezitezi-poana amin'ny tsy antony akory. Basy. Toa tady ho tia anao koa aho na dia mbola tsy mahalala tsara izay tena mombamomba anao aza. Humm. Ndeha ampirin'entana aloha fa efa tonga koa ny soloko. Dia lasa amin'izay izaho sao dia sasa-miandry ahy eo izy. Humm! Efa ho avy ngamba izay ilay mpanjaka vavin'ny foko. Humm! Lasa vao maika tena tia an'azy mihitsy aho an! Tsy ahitako maminy intsony mihitsy ny tokantranoko. Efa arodana hozy ny tanora ankehitriny izay e! Sady tsy zaza, tsy tambitamby, tsy tsy teny mamy sy ny sisa. Tsisy hitako ao an-tokantranoko daholo intsony izany e! Fifamaliana lava vao miditra ny trano, izany no hita ao. Tena hay izany tsy ho leo anao ihany ny farany e! Eo ô! Hay ndry! Ingahy chauffeur ô, tonga a! Hay, ao midira re! Midira fa efa sasa miandry anao mihitsy nge ahy e! Misaotra! Dia inona hono ny vaovao sy maresaka ao? Be dia be mihitsy an! Fa aleo fa tantaraiko anao eny an-dalana eny daholo. Hay e! Sady efa mangididy be mihitsy izany. Inona akia? Sofiko izany. Hay hoe heno an'ilay izy e! Ndry koa. Ie. Aha, ka voalohany ary aloha dia izao e! Faly be indray aho mahita an-dry. Dia ny faharoa, faly haheno an'ilay valiny avy aminao amin'izay aho. Dia ny fahatelo? Ny fahatelo, manantena an-dry hilaza an'izay ao am-pon-dry. Izany ô? Dia raha tsy mahita ambara aho izany dia ahoana? Mahita ambara foana kosa moa e! Aiza koa no tsisy ambara izany? Izao ary e! Hoe ahoana akia? Manitra be aho milaza an'ity a! Eny ho'ako! Ndry ihany izao mimeme eo. Tsy tanako ihany ny fimehezako fa ianao toa mangilan-tsofina be ko! Mihaino anao ange za ry raitra e! Mba lazalazao anah hoe ny momba anao retraretra e! Tsisy afenina na dia ny kely ary ah! Dia lazaiko anao koa ny momba anah retraretra rehefa avy eo. Hum! Lasa ity! Tonga dia mahavelom-bolo ery izy izany a! Tsy ho lazaiko anao daholo kosa aloha ny marina rehetra fa izay azoko tenenina ihany! Miala tsiny! Hay! Randriamanalina Basile aloha ny anarako e! Antsoina hoe Bazy. 28 taona aho izao. Avy any Moramanga any izay kia. Fa tonga mila ravinahitra eto Antananarivo eto izany e. Za sy le zandriko vavy izay no miara-mipetraka any Ampasampito any e. Dia mbola mitady izay tena hoe andefimandriko aho izao e. Ary ny farany izao hitandria mpamily taxi izao ny asako. Humm! Faly mahafantatra an'i Basile izany e! Mialisoa Raitra Yvonne no tena anarako. Dia 24 taona aho. Serveuse ao amin'io restaurant Dax io aho dia efa hainao soamatsara moa izany ko. Izay indray ilay resaka serveuse aloha efa haiko tsara e. Eh, eny Andoharanofoto izay no mipetraka. Efa nodimandry dada fa ny reniko no mbola ao. Ay! Dia izay. Faly mahafantatra anao fanindroany indray aho izany ko! Dia ahoana amin'izay moa e? An? Vonona hiaraka amiko ndry? Menatra be aho. Aza menamenatra izany kosa moa e! Tonga dia teneno. Ao, bitsibitsiho ato am-poto-tsofiko eto haingana raha menatra. Tsoriko aminao fa raiki-pitia aminao koa aho fa matahotra sao dia voafitaka indray ko. Aa, aza matahotra izany fa tsy hamitaka anao izany aho. Tena tiako nge ndry e. Eny ary e! Tandremo fotsiny manao ohatran'ilay olona niaraka tamiko taloha an! Fa naninona izany? Mody tsara resaka ery nefa hanambadika any e! Oay be ve? Vonona hifankatia aminao koa aho e! Misaotra akia a! Tena faly be aho ry raitra a! Tena faly loatra mihitsy aho nanaiky ho fitiavako ihany ianao! Humm! Raha mba fantatrao mantsy ry raitra malalako fa efa manambady tokoa fa tsisy mamy amiko intsony ny ao dia aleoko mitia anao! Eny kia, tsy mba asiana bisous kely ve amin'izao voalohany izao kosa e? Bazo koa e! Ao moa e! Shii! Mouah! Ary jereo tsara ny lalana ga! Tena reraka aho izany ka. Efa ho adiny iray aho izay no niandry bus teto Ambohijatovo fa mbola tsy nahita ihany. Izay tonga ray avy dia feno daholo. Oay! Fa tomobile an'iza koa ity manantona ahy ity? Ah, ramatoa kely Njara, ao midira fa ateriko ianao, hitako tena sahirana miandry bus eto ianao a! Tena feno daholo dokotera izay tonga eo e! Ao miakara fa. Mifampisisika be koa dia izay no mba mahatonga anah mijanona eto. Andao e, ao miakara fa ateriko ianao e! Sao dia mba manahirana izany dokotera? Eny Ampasampito nge izay no mipetraka e! Enao tsy hody any Ambohipo? Aa, handalo any akaikinareo any mihitsy aho izao ka! Hay! Eny ary e! Ndao. Lasa tsika a! Hum. Dia inona no vaovaonao hatramin'izay tsy nifankahitantsika izay? Tsy efa mba misy zazakely mipetraka amin'izay aho? Humm, raha mba fantatrao mantsy dokotera a! Fa ahoana fa fa misy inona toa ohatran'ny misento be ianao izany? Efa tokony hanan-janaka amin'izay ange ianao izao e! Satria raha araka an'ireny analyse nasaiko nataonao farany iny dia efa milamina tsara ny tranon-janakao a! Izany hoe tsisy ahiana intsony ny fipetrahan'ny zaza ao an-kibonao ao. Eh! Ka tsy antsoiny anie ilay olana ry dokotera fa eo aminay mivady mihitsy e! Fa satria nahoana ka? Hazavao tsara aloha fa tena tsy misy azoko mihitsy nge izany e! Hitan'i dokotera? Ie, ahoana mihaino anao aho? Iray volana mahery teo izay dia niova mihitsy Bazy. Hum, fa ahoana? Lasa tsy te hahalala ny fisiako intsony. Zara raha mba manoroka ahy. Fifamaliana foana ny anay mivady vao tonga ao an-trano izy. Zany ve? Mahita ilana vaniny amiko foana amin'izay zavatra tsy misy dikany rehetra io. Ny alina moa dia efa fantatrao fa mandeha miasa izy e. Ny atoandro indray tsy tiany helingelenina fa matory reraka avy miasa hono izany izy. Dia zaza ahoana moa dokotera izany no hipetraka amin'izany eo a? Zany ve? Tsapako ihany aloha ny zavatra mahazo anao e! Fa na zany aza tokony mba hoe misy fotoana mba hifampizaranareo roa fitiavana ihany fa tena ilainao nge zany e! Tsy hitako intsony izay atao dokotera a! Ny vola ny azy no ambony indrindra vao ny vadiny. Tsisy intsony anie ny maha mpivady anay e! Ohatran'ireny hoe mpanampy an-trano ireny ngamba ny fandraisany ahy. Eny fa na dia bisous aza izao tsy omeny ahy intsony. Vao tonga izy ny maraina avy miasa dia mamantana eny am-pandriana. Dia tsy mifoha raha tsy tolakandro efa handeha hiasa indray dia Izany foana, izany foana no ataony isan'andro. Tsy hitako intsony izay mampivady anay dokotera a. Aoka izay Ramatoa kely Njara a. Ao fa hiezaka hanampy anao aho. Aleo fa ahoana re izany e? Resahako mangina angamba ny vadinao. Mody andefasako taratasy izy hanatona ny birao fiasako dia ataoko hoe any angamba izay miresaka izay mirahalahy. Dia hitanao? Rehefa ao an-trano aza mamaly azy mihitsy ianao. Aza manaraka ze lazainy fa henoy fotsiny aloha ze teneniny dia mba manaova koa madio tsara sy mba mihetsiketsika na dia ao an-trano aza mba hanintona ny masony e! Azonao zany e? Dia aza adino ihany koa ny mitondra am-bavaka ny vadinao mba tsy ho azon'ny fakam-panahy any ambadika any e! Misaotra amin'ny torohevitra dokotera. Efa tonga ity tsika. Ajanony eo amin'io mpivarotra eo aloha io aho. Ie, eto. Hay, eto? Andraso tonga dia ataoko ilay taratasy dia omenao azy fotsiny rehefa tonga ao an-trano a. Asaivo mandalo any amin'ny toeram-piasako izy alohan'ny handehanany miasa e. Eny tompoko. Misaotra betsaka mialoha ny fanampiana. Eny ary ramatoa kely Njara a. Bazy! Hay ve ianao efa mifoha e? Hum! Tsy nampoizinao tokoa efa mifoha aho a! Dia avy eo nahita ny hadalanao. Ny hadalako ahoana koa? Hum! Hitako soamatsara ange ny nivoahanao an'ilay tomobile teo iny e! Iza iny nanatitra anao iny, hein? Fiaran'ny dokotera re iny a! Sendra hitany teny Ambohijatovo aho dia noraisiny dia nateriny. Sendra hitany. Hay tena tonga manatitra anao mihitsy izy e! Azy a! Efa napopoziko ihany ny fanarahanareo reto a! Mody hoe mitsabo teny isan'andro any, kay misy ambadika kay? Aa! Aa inona aza be famaliana eo anao? Tch! Vehivavy tsy vanona! Mpanitsakitsa-bady tsy manjary ianao! Bazy a! Fa inona ity lazainao e? Izany no marina e! Tsy efa natoroko anao ireny daholo ve ny taratasy nitsaboako tena tany e? Tsy mino an'izany aho rangaha. Sh! Sady leo anao aho rangaha! Bazy! Tsy mila anao intsony aho. Bazy a! Mifona aho raha misy tsy nety nataoko anao. Tsisy mifonafona izany. Tsy nanitsakitsaka anao izany aho. Tsy nampirafy anao koa aho Bazy a! Ndana rangaha ianao mandeha any fa aza mandoalindoalika eo alohako eo a! Sh! Eo ianao mody. Lasa fa eo ianao fa tsy manirikiry any na dia miditra an'ity tokantrano ity aza. Sh! Bazy a! Bazy! Miverena aloha e! Dia izay ny zava-nisy tao aminay dokotera. Tsy nihaino ahy akory izy. Tsy mbola voaray akory ilay taratasy saika homena azy dia efa lasa izy. Izany loza koa izany ka. Hany ka tsy maintsy izaho no naka aty sady hilaza ny zava-misy ao aminay dokotera. Hum, tena lehilahy hafahafa iny vadinao iny raha izany a! Ary sao mba izy no efa manana olon-tiana hafa any ambadika any dia ataony ze hoe aleo monina anao ary. Tsy haiko intsony dokotera a! Raha ny fihetsiny aloha indraindray dia Mety hoe misy tokoa izany satria tsy mametraka an'iny telefaonina-ny intsony ho hitako izy. Moa rehefa misy miantso dia matetika izy lasa mivoaka any an-tokotany any foana. Aa ka zao e, za efa nijoro hanampy anao aho dia izao no andeha ataontsika mba hanamarinana an'izany. Inona ny ataontsika dokotera? Aa zao an, Arahanao maso aloha ny ataony. Aiza moa izy no miasa? Aiza ny arrêt mety ahitana azy? Eo Antaninarenina. Fa tsy haiko aloha hoe efa mifindra ve? Amin'ny amin'ny sabotsy izao no hanokana fotoana dia arahantsika maso ny ataony rehetra mandritra ny alina. Azonao? Dia ho vitantsika ve izany dokotera? Vitantsika izany e! Amin'ny fomba ahoana moa izany no ahalalana raha manana sipa tokoa izy? Satria mety ho betsaka ny vehivavy ho ateriny an! Aa, vitantsika izany mba hikatsahana ny marina ao ambadik'izao fampijaliana anao izao e! Tsy maintsy fantatra ihany io Ramatoa Kelinjara a! Eny ary e! Dia tena misaotra betsaka amin'izany fanampianao anah izany dokotera a. Tsy misy isaoranao anah re izany e. Efa noraisiko toy ny zandriko vavy nge ianao e. Tsy hivadika aminao izany aho. Tena mahafaly be ahy mihitsy izany teninao izany dokotera a. Mahatsiaro tena ho manana zoky mihitsy aho. Eny ary e! Afaka mandeha amin'izay ianao fa handray marary aho. Antsoiko ianao amin'ny sabotsy hariva dia miaraka manara-maso ny vadinao eny Antaninarenina tsika a! Veloma ary ianao dokotera a! Ndao ary e! Veloma ary e! Fa tena mampalahelo anah koa iny ramatoa kely iny ka. Lasa mangoraka azy noho ny fijaliany koa ary an. Tsy manana eritreritra hafa aminazy aho aloha fa te hanampy azy fotsiny e. Raha lehilahy hafa dia mety hoe nanararaotra azy saingy tsy hanao an'izany aho fa tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Midira amin'ny manaraka ô! Ao, mipetrapetraha ary e! Bazy malalako. Manahoana ndry? Afaka miditra ve aho? Ao midira e, ao midira. Odry, fa misy problème angaha ialahy toa manjombonjombona be izany? Ahaa, tsisy problème izany akia a. Hiaraka amiko foana angaha ndry sa tonga dia hody? Hiaraka aminao aho ko. Nga tsy efa izay moa no noteneniko omaly e? Eny ary e, sady tiako koa nge zany e. Andao aloha tsika ary haka client kely ery ambany ery dia miasa manampy azy zany ry androany alina ko. Ie, sady tsy hody mihitsy aho zany androany a! Satriko foana ary hahita an'lah. Zany? Fa mba rahoviana ihany hoa zany lety ny lahany aminareo e? Humm, tsy maintsy mbola ho any kindry fa aza maika a! Ka nenao zany foana isan'andro ko! Sa mahamenatra be Allah ve mitondra any aminareo? Humm, tsisy mahamenatra zany ity fa mbola mba mandamin-javatra kely fotsiny ah! Ao fa mamonjy chambre tsika sy ndry rehefa hadiva haraina ny andro. Mety? Eny ary ko! Ny anao ve moa to zany foana? Aza be dongy eo moa ry malala ah! Eshi! Efa hiaraka amiko foana ndry izao. Humm, ndao ary. Sady efa io le olona ho alaintsika. Io mitsangana amin'ny sisiny io izy. Humm. Salama daholo e! Ao midira nareo mivady ary e! Ao aoriana azafady indrindra a! Hum, sabotsy moa androany e! Hum, androany hariva izany izay sy dokotera no hitsikilo amin'ny base eny Antaninarenina ko. Hum, te hitady aretim-po eny ity izaho moa izany ko. Efa fantatra mazava be izao anie fa misy manadala ny sain'ny vadiko iny any ambadika any e! Matoa mahavita fihetsika hafahafa amiko isan'andro ireny izy dia izay mihitsy. Aiza ka na bisous aza dia efa tsy ataony ahy intsony mandritry ny fotoana lava izay. Andriamanitra ô, asehoy anay ny marina. Inona no tena marina amin'iny vadiko iny? Humm. Ianao Tompo mahalala an'izay lalana hitondranao an'ity zanakao aho. Raha mbola sitrakao ny hivadianay dia omeo hery aho hiatrehako an'izao olana mahazo ahy izao. Toroy hevitra koa ny vadiko hahalala ny tokantranonay. Hahatsiaro sy ho tonga saina amin'izay izy amin'izay tsy mety ataony. Andrasako eto izany dokotera fa efa ho avy izy raha araka an'ilay antso nifanaovanay teo. Dia tena tsy tonga mihitsy moa basy izany androany tontoloko. Asa raha lasa aiza loatra ary izy. Oay, efa iny kosa kay dokotera ka. Tonga dia midira. Manahoana aloha dokotera e? Salama tsara. Inona ny vaovao? Lasa tsika a! Ka tsy tonga mihitsy anie dokotera le vadiko androany tontolo e! Tsy mba fanao mihitsy izany na dia hoe miady be aza izay fa tonga foana izy. Izany ve? Ie. Aleo fa tadiavintsika izy e! Dia hita eo ny tena marina. Toa ohatry ny matahotra be izany aho dokotera ko! Fa matahotra inona ianao ry Njara? Matahotra hifanehatra amin'ny bazy aho. Sao dia mba mampirafy ahy tokoa ilay vadiko. Marina raha tsy midobodoboka be mihitsy ny foko ato. Inona tokoa moa izany no ataoko raha ohatra ka hoe mampirafy ahy tokoa ny vadiko? Ankinina moa fa dia tsy maintsy tratrarina izy roa dia Dia teneno eo ze olona hitanao fa miaraka aminy fa ianao no vadiny. Dia ze ifanarahan'izy roa eo. Moramorainao be ery anie izany dokotera e! Raha tia moa izany ka darohany aho dia ahoana hozy izy ianao? Tsy ho fatiny eo aho! Mody lazao azy fa nitady azy ianao fa tsy tonga nody izy e! Eny ary dokotera a! Aleo dia ho hita eo e! Sady efa ho tonga koa tsika ity. Aleo ampamonjentsika sisiny etsy amin'ny sisiny etsy ny fiara dia eo tsika mitazana izay zava-misy a! Tsy maintsy handalo eo izy raha ety tokoa no miasa na angamba anontaniana sôfera ireo taxi namany ireo. Tsy maintsy misy mahalala iny. Ie, io lehilahy mijoro eo alohan'ny taxi eo ampita io izao ohatran'ny namany an! Aiza? Mba Itsy e? anontanio kely azy eo ange dokotera, ie io mihitsy. Andraso kely eo ary hoe anontaniana eny. Ie. Tena midobodoboka be mihitsy izany foko izany an! Inona ary ny zavatra hitranga ety Antaninarenina ety e? Toa tena matahotra ihany aho izany ko! Andriamanitra ô! Omeo hery aho hiatrehako an'izao tranga izao. Iny fa niverina dokotera. Ahoana hono? Efa teo hono izy fa mbola lasa nanatitra olona any ohatran'ny hoe any Ankadimbahoaka any raha ny nambarany an! Hay! Tsy maintsy ho avy eo anie izy izany e! Ie, tsy maintsy ho avy eo ny vadinao ramatoa kely Njara a! Toa mbola tsy hita avokoa ny base, nefa efa ho amin'ny 8 alina anie izao ry dokotera e! Mety nahita olona hafa tany izy dia any izay ka! Fa rehefa tsy misy olona intsony any tsy maintsy miverina eo iny e! Enga anie mba ho izany tokoa. Oay! Toa iny izy. Aiza? Iny nijanona io atsimo io. Aiza izany? Tena tsy hitako izany. Aiza izany e? Hitanao ve e? Io mivoaka ny tomobile io. Hay! Hitako io. Ary mikitikitika finday izy izany a! Fa fa ho aiza ianao e? Aa. Aza aza mbola mivoaka aloha fa jereo tsara izay ataony. Ka tonga kosa anie ny vadiko dokotera e! Ndeha hanantona azy eny aho. Andraso aloha e! Jerena tsara aloha izay ataony fa ohatran'ny miantso olona amin'ny finday nga izany e! Toa mampatahotra ahy ianao ry dokotera a! Humm, za maika hamonjy am-badiko ka! Fa tsy hanara-maso izay ataony indray ary ve no hahatongavantsika ety e! Jereo tsara fa misy tovovavy mivoaka iny dia manatona azy, hitanao iny? Iny, nivoaka tao amin'io restaurant Dax io iny. Andriamanitro o! Toa tonga dia nanao câlin câlin be amin'ilay tovovavy dia Andriakako o! Hitanao izao, Toa hitanao tsara nanoroka izao. azy koa. Sao dia manofy ary aho dokotera a! Izao izy izao. Aa! Tsy marina izao ka! Mitonilo Tena ianao. marina ve izao? Mitonilo ianao Ramatoa Njara a! Mitonilo ianao. Tsy rariny izao! Tsy vanona! Tena tsy vanona! Io vehivavy io nanitsakitsahany ny voady nataonay teo amin'ny alitara. Dia hanantona azy eny aho dia Mba vonjeo raha sendra mahakasi-tanana ahy zareo. Eny ary. Mifampiresaha mora aminy fotsiny ianao a. Aza aza miady aminy ianao a. Ie. Dia izao. Vetivety. Tandremo ny fihetsika. Ie dokotera. Bazy a! Ahoana akia? Aleo lesy tsika androany mba hody alohaloha kely fa tena reraka be aho. Tsy ampy torimaso mihitsy aho angambany. Eny ary e, na za koa aza ange e! Amin'ny roa maraina tsika dia efa mamonjy fatoriana fa aza matahotra ndry e! Bazy! Aiza izao nataonao rehefa aty? Io zazavavy io izany no hanitsakitsahanao ny tokantranontsika? Sao dia mba tsy rariny kosa ry Bazy a! Fa inona koa nefa ny ataonao aty e? An? Fa ahoana izao ry Basile a? An? Fa iza io? Izaho mivadiny. Tsy tonga nody izy androany tontolo andro dia tsy maintsy mitady azy aty aho. Hay ndry ny manadala azy aty! Maninona tsara a? Aa, laingany daholo akia izany fa tsy marina izany a! Tsy vadiko izany intsony io! Tsy tia anao intsony aho! Chut! Hay Fa inona no moa! tena marina e? An? Tsy vadinao intsony aho izany? Efa maty angaha ny voady nataontsika teny ambonin'ny alitara sy ny soratra ara-panjakana? An? Hay moa efa vady vita soratra aminy mihitsy ianao izany e? Ie, vita dia ahoana? Tsy nampoiziko ry Basile a! Aa, hitanao? Tena mpamitaka ianao e! Lasa aho! Aa, ndraso aloha, ndraso aloha! Andraso Miala aloha fa ho ianao aiza e! ianao a? Tsy mila anao intsony aho, miala ianao a! Aza mifampitazotazona mihitsy, ndana vonjeo ny vadinao a! Inona ianao? Kay le ty e! Tena vitanao hatramin'ny nametaka anah ve? Tena tsy nampoizin'ilay tovovavy koa ny marina. Tena andrito ny kala. Vitany hatramin'ny namelaka ny basy aza. Taxi! Mba atero any Andoharafotsy aho. Haingana moa fa tsy tiako ny hanarakarahana io lehilahy io anah eto e! Bazy ah! Bazy ho'a! Inona koa ny anao e? Ianao ihany no mbola nahatonga an'izao olana rehetra izao ko tsy mahalala tsy tiana. Tsy maninona izay teneninao fa efa nekeko teny ambonin'ny alitara ianao ka vadiko foana na inona na inona lazainao. Sh! Ary ndana amin'izay rangahy ianao mody any fa tsy maika hanenjika versement aho. Sh! Mazotoa ary ianao dia mba modia rehefa atoandro fa mangina ny tokantranonao. Lasa hoa ianao mody. Sh! Hamonjy ny tomobilan'ny dokotera aho izany ko. Aleo mody mandeha tongotra alohaloha any izay vao miandry sao hitan'i Bazy eo indray ka hiteraka olana hafa. Nanahoana izy teo iny? Toa niridina be ilay zazavavy. Iny hitanao teo iny ny zava-nisy dokotera a! Tonga dia nitsotra taminy aho fa vadin'i Bazy aho a! Dia tezitra be ilay zazavavy ka iny niridina lasa iny. Hitako tsara mihitsy iny. Dia ahoana hoy Bazy? Nanao vava ratsy be tamiko izy e! Tsy mila intsony hono e! Tsy mahalala tsy tiana hono ahy e! Zany ve? Humm. Fa mety ho any amin'i dada sy neny aho aloha angamba dokotera. Tena leo be ny fiainana ao an-tokantranonay aho. Aleo maka saina any mihitsy. Raha zay no hitanao fa mety dia ataovy aloha fa aza ela dia fotsiny sao dia mampiditra vehivavy hafa indray bazy a! Tsy haiko e! Ze ataony fa tena aleo aloha maka saina aho dokotera a! Dia rahoviana izany ianao no mieritreritra ny handeha? Rahampitso maraina ihany aho dia handeha ka! Eny ary e! Ateriko ery akaikin'ny trano fonenanao ianao dia eny angamba vao miverina mody. Mety izay? Tena misaotra betsaka aloha dokotera a! Tsy misy isaoranao Tena izany ka. betsaka loatra ny vitanao tamiko. Tsy misy isaoranao izany fa ny tokony nataoko ihany ange no nataoko e! Izay mba azoko nanampiana anao. Roa andro aho izay tsy nody taty an-trano intsony an! Tany amin'ny hotely tany fotsiny dia mamantana miasa rehefa hariva. Dia sanatria ve ka ho rava sahady ve ny anay sy raitra e? Tsy mandray ny appel-ko intsony kala. Tena mety mbola tezitra be angamba e! Aleo tadiaviko ihany rangahy iny rahariva a! Andrasako eo amin'ny toeram-piasana eo iny fa aiza no tsy ho hitako eo e! Tsy maintsy maka aty an-trano aho aloha fa maloto daholo ireto akanjoko ireto ko! Ary maninona moa raha tonga dia mitondra akanjo maromaro mihitsy dia tsy miverimberina aty intsony e! Sady tena leo miara-miaina amin'i Kiala Anjara Kiala Anjara iny ato mihitsy aho. Fa oadray! Ary toa mihidy be ny ato izany e! Fa lasa aiza koa ilay kiala ramatoa iny? Andraso hoe jereko ato amin'ny toerany ny lakile e! Humm! Ito ka! Ary aleo sokafana ny trano fa maika hiverina rangaha. Re, ary misy taratasy kely anie eo ambony latabatra io izany e! Andraso hoe inona ny soratra ato? Lasa ndeha ho any amin'i dada sy neny, veloma. Huh! Lasa izany izy ko! Tsia! Avelao mihitsy koa rangaha handeha any fa manimba fiainana fotsiny tsia! Aleo aloha ndeha hitsotsotra kely fa tena valaka koa aho zany. Amin'ny valo latsaka izao. Izany hoe kely izany sisa dia hivoaka eo raitra. Aleo rangahy arahana maso foana. Hum. Ohatray. Fa fa tsy raitra ve iny an? Tena raitra iny sakambinina vazaha lava orona iny. Sa andraso hoe sao dia mba olona mitovy kosa ary? Aleo rangahy andehanako eny mihitsy fa tena ohatran'izy iny a! Tena izy mihitsy fa tsy olona mitovy fotsiny ity. Raitra! Fa ahoana izao an? Fa ahoana ahoana e? Efa hitanao mazava be izao ko inona indray? Sao dia mba tsy rariny kosa ry Raitra an? Fa ny nataonao angaha rariny an? Eny e, fa na zany aza dia vitanao ve? Saika mbola hanazava aminao marina rehetra ange aho e! Tsy mila fanazavanao tsony aho e, efa fantatro daholo ny marina. Dia mandehana miala amin'izay fa marikoriko na mijery anao ary. Ndana hoa! Andraiky e! Allez e! Tena mba tsy rariny kosa izao ka! Tena tsy rariny! Mora mivadika rangahy ny sipa! Tsisy firy andro akory ve rangahy dia mivadika biby sahady? Aleo koa rangahy miala fa tsy mahalala tsy tiana koa ny aty e. Ry Bertrand iny ve? Iza moa zany sisa no antenaiko? Lasa Njara le vadiko tena tia ahy. Raitra koa ty nanary ahy. Nahatakalo ny vazaha sahady aho na dia mbola vao haingana ihany ary izay no niaraka. Vitany hatramin'ny nanalika ahy. Ndeha hanambitamby sy hifona amin'i Njara rangahy fa Hafa ihany izany vady izany ah. Tsisy mahavita ny vitany raha mbola fitiavana. Njara. Lehibe fandeferana, be fitiavana, nefa dia nahataoko tsinontsinona. Sady izy nge le efa nekeko teo ambonin'ny alitara fa tsy hivadika aminy aho e. Andriamanitra ô, tena mifona aminao aho. Mifona aminao aho fa tena tsy nety ny nataoko. Aa, izao dia izao ihany ary angaha dia ndeha ho any amin'i Njara vadiko aho. Tonga aty amin-dry zareo aho ity. Tena efa elaela ihany izany Njara no nody taty amin'ny ray aman-dreniny taty a! Toa ohatran'ny midobodoboka be ery nge izany foko izany ny hihaona indray amin'ilay vadiko e! Ah, aleo rangahy dondomina ihany aloha ity trano ity a! Ody ô! Ody ô! Aiza izay olona ô? Toa feo an'i Basy izany. Fa angaha nalaky nitady ahy sahady? Humm. Tsy misy hidina hijery an'io izany any. Sady izaho irery koa ange no ato an-trano izao e. Aiza ary toa tsy misy mamaly mihitsy nefa ohatran'ny misy olona tazako anie ao izany e! Njara! Njara a! Mifona aho vadiko a! Mifona aho fa tsy mety ny nataoko nge e! Izahay ary ilay efa nahiko teo. Tena mafy tamiko kosa aloha ireny nataony ahy ireny ka. Aiza no hisy vehivavy hanaiky ambaniana eo imason-dravehivavy ohatr'ireny? Humm! Tsisy hivoaka hijery anao izany io ry Basy a! Nefa anie dia manala baraka izao ataony izao e! Mba henoy aho moa kiry Njara a! Mba raiso moa fifonako e! Aleo rangahy jerena any a! Ny vadiko. Inona ity ataonao? Mifona ary Njara a! Mifona aho tamin'ny tsy mety rehetra nataoko vitako taminao. Izao vao tsapako fa ianao, ianao no tena tiako sy tia ahy. Fa inona ity ataonao e? Mifona aho a. Mitsangàna teo amin'ny tany teo ka. Mifona. Mahamenatr'olona fa aza mandalika ohatr'izao. Aa ka tsy hitsangana teto mihitsy aho raha tsy mamela ahy ianao. Mifona aho. Hay tsapanao sy fantatrao ihany izany. Eny hoa, resy ary njara a. Diso aho fa mba raiso mofo fonako e. Tsy hamerina an'ireny zavatra tsy manjary ireny intsony aho. Mifona aho. Toa tena avy amin'ny fony tokoa izao fihetsiny rehetra izao. Ny olona koa tia miha mitangorona ihany. Njara maheno ahy ve ndry hoa? Mitsangàna ary fa mamela anao aho e. Ae, misaotra. Dia andeha hody amin'izay izany tsika fa mangina ny tokantranontsika? Eny e, hody tsika rehefa avy eo fa ndao aloha ho any an-trano sady mbola miandry ny olona ho tonga koa. Ndao ary e. Bazy a! Ahoana Malala? Mba jereo nge fa mitomany harena kely e! Za mbola manendy laoka ato. Yo! Oay tena mifoha marina akia izy a! Aleo fa raisiko izy e! Eny ary! Oh fa naninona hono ndry e an! Mangina ary ny zanak'i dada e! Mangina an! Neny mbola manendy laoka a! Nanan-janaka ihany moa izay mivady ity ny farany ko! Tena tsy nampoiziko mihitsy a! Saika very aho raha mbola ninia nanaraka an'ireny hadalako taloha ireny. Ary tena mbola mitomany foana izy fa tsy mety mangina mihitsy. Maninona ndry e, an? Fa naninona an? Ao jeren'i dada ary, ao jeren'i dada. Oh, hay kay ny pipi kay ndry kay. Hum, lena? Fa inona foana mampitomany azy ao e? Aa, kay ny pipi izy fa aleo fa soloiko e! Aa, hitako ny be tomaniko. Andraso fa soloiko ary e! Sady efa masaka koa ilay laoka nandrahoako. Ty ary izy raiso e! Io. Avia aty amin'ny maman zany zanako zany. Tena leny ry izany an! Tonga dia nangina izy vao tonga teny aminao a! Ka ety amin'ny mamany kosa ve moa tsy hangina e! Ha! Tena faly be aho nahazo zaza ihany tsika ry Njara a! Soa ihany fa nahalaky tonga saina aho a! Zany? Hum! Ny hafalianao no hafaliako koa ry Bazy a! Faly aho rehefa tena tia anay mianaka ianao. Manome toky anao aho ry Njara fa tsy hamerina an'ireny hadalako ireny intsony aho. Marina e! Eny ary e! Matoky anao aho tsy hamerina an'ireny fampijaliana ireny intsony. Misy fetrany ihany mantsy ny fandeferana e! Marina akia izany a! Ary ao aloha sady bisous ihany ny vadiko ka! Mouah! Natolotry ny Malaimisaraka Groupe ho anareo teo ary ilay tantara nosoratan'i Algo Defson, nampitondrainy ny lohateny hoe Fo mitomany. Salohy, Tovo, Miray ary Tsiry no namelona ny tantara. Nandrefesina natontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.